Mbola tsara antsika jiaby. Coucou tout le monde, Natacha no tegna agnarako fa Naty pseudo. Tsy olo marigny fa no marigny ho azy anaty fanatsangane. Satria nantsoin'Andriamanitra tamin'ny 2017, nahafantarako hoe manana antso manokana za, dia niezaka ihany za nanda ohatran'jona. Magneky fa tsy lafatre, mino fa enao magnova zaho e. Dia rehefa tsy nanaiky aho, tonga teo ambaravaran'ny fahafatesana. Dia rehefa avy eo mbola saika tsy nanaiky ihany, dia rehefa niseho tamiko Jesosy, dia izy hoe oviana ihany, jusqu'à oviana ihany izy ianao tsy hanaiky anahy? Zaho fiara zaho mikaiky anao baba namianao fitiavana zaho zatra. Satria rehefa maty papako tamin'ny 2009, dia ohatrany hoe banga tsy ampy fitiavana ray za. Dia tsy haiko hoe magnazava anazy, fa rehefa niseho tamiko Andriamanitra, dia maray anazy foana, dia zatra zany fitiavana zany za, dia zatra miantso anazy ray foana za agnatin'ny hirako. Que j'étais pas assez jolie pour être dans un clip, na hoe ny feoko tsy dia intéressante loatra hoe hitondrana andeha lavitra. Dia zany teny zany anisan'ny teny tena hoe nandratra anahy. Hoy izy ny tenin'Andriamanitra hoe zay madio am-po no mahita an'Andriamanitra. Amin'ny fotoana fonao madio a, dia mora aminao maheno anazy, mora aminao ny mahita anazy. Hatramin'ny mbola kely aho, tena misy zavatra mampatahotra anahy foana, dia izay mahatonga anahy nanoratra hira momba ny tahotra, satria hoy izy Jesosy tamina hoe manorata, hoy izy, hira mba ahafahany hafa koa mi-s'identifie amin'ilay izy a, dia mba ahafahany hafa koa afaka amin'ilay izy. Nahafaka za tagnatin'ny tahotra tamin'ny fotoana nanao fanekem-pinoana, dia nino ilay tenin'Andriamanitra, dia naverimberiko foana, dia niaina tao anatin'ny fitiavan'Andriamanitra. Amin'ny fotoana ianao feno fitiavan'Andriamanitra sy miaina ao anatin'ny fitiavana, dia miala tampoka ilay tahotra. Tena tsy voafaritra, satria ilay izy tena trop ngeza loatra. C'est vraiment quelque chose de très grand qu'on peut pas expliquer. Hafatra anakahy zegny: aza mety faritin'olo amin'ny zavatra hitany sy zavatra tsapany, fa ianao mila mitady ny marina, dia ny marina dia Jesosy, satria hoe izy ny tenin'Andriamanitra hoe l'esprit de vérité te conduira toujours dans la vérité, ary tsisy olo mahay anao mihoatra anazy. Izy nagnamboatra anao, izy mahay anao, izy mahay hoe azovy anao amin'ny ho avy. Aza matahotra fa manatona an' Jesosy, mitadiavana azy amin'ny fonao rehetrarehetra, fa ny fotoana ianao manana an' Jesosy, dia fantatrao hoe izy ianao. Tsisy tiako anao.